Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 7 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 8 febroary 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano, na izany ary entanina isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona ny any amin'ny tendrony avaratra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona hangotsatra ny Mahanoro, hanorana malefaka ny vao maraina, ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,8 hatramin'ny 1,2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana matevina indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, mety hanorana malefaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho avy atsinanana izany manomboka ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo izany ny tolakandro ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny rivotra amin'ny faran'ny fe-potoana. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy avaratra andrefana na andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra ao anaty orana. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, an'onjabe indraindray ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja, hanonja be indraindray ao anaty oram-baratra. Haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray.